Nahatonga ny vahoaka hidina an-dalambe ny fomba nentin'ny mpitondra HVM nampandaniana ireo volavolan-dalàna fehizoro hifehy ny fifidianana, satria ilay Antenimieram-pirenena no heverina ho lapan'ny demokrasia, very anarana ho lapan'ny kolikoly. Tsy vitan'izay ihany fa lasa fitakiana ny fametraham-pialan'ny filoham-pirenena ilay fitakiana an-dalambe. Niara-nirongatra tamin'io hetsika io ny fitanisan'ny vahoaka izay niaretany tao anatin'ny efa-taona nitondran'ny HVM, toy ny tsy fandriampahalemana, ny fidanganan'ny vidim-piainana, ny ady amin'ny fandrobana ny tany, ny fanaovana tantely afa-drakotra ny harem-pirenena. Teo dia teo ihany koa ny hafitsiky ny mpitondra, mahatonga izao fahoriam-bahoaka izao amin'ny tsy fanarahan-dalàna, ny fivarotana tanindrazana, ny kolikoly avo lenta, ny fanjakan'ny tsy maty manota, ny fitantanan-draharaham-pirenena ananan-kavana, ny tsy fanatanterahana ny teny nomena sy ny fanamby napetraka, ary eo dia eo ihany koa ny fampiasana ireo herim-pamoretana. Izany rehetra izany no olana amin'izao, tsy mbola voavaha. Tsy izay kolikoly tamin'ny fampandaniana ny lalàm-pifidianana ihany, izay tsy hita izay tohiny sy ny farany araka ny tokony ho fanenjehan'ny lalàna. Mbola tsy mitsahatra ihany koa anefa ny fampisehoan-kery, ny fandokafan-tena izay efa fanao hatrizay. Modiana hadino sy tsy tsapa fa izay no itakian'ny vahoaka ny fanovana amin'ny hoe fampiharana ny tena fanjakana tan-dalàna, ny fitondrana tsara tantana, ny fangaraharahana, ny ady amin'ny kolikoly ary ny fanafoanana ny tsy maty manota. Ao amin'izany rehetra izany no tsy maintsy hiatrehana ny fifidianana. Koa dia mbola mila ovana tokoa ny fidongian-tseza amin'ny famahana ny olana, ny tsikombakomba ratsy, ny fampandaniana sy fampiasana ny olom-panjakana sy ny mpiasam-panjakana ho an'ny antoko. Tsy mety miala ny ahiahy amin'ny fanahiana valifaty sy fanaovana antsojay, dia mbola misy hatrany ireo tsy maty voalavo an-kibo ka ilaina marina ny mbola hijoroan'ny vahoaka malagasy, indrindra ahy hifidy amin'ity indray mitoraka ity, tsy hiverenan'ny olona sy ny olana toy izao mitranga eto amin'ny firenena izao. Koa mahaiza mifidy e!